raha banao ny tokantrano manaraka ny metéo-tsika amin'izao fotoana izao mahazovana trano ny avaratraza raha izay no azo amin'nytina anazy araka izao sary hitantsika amin'ny zanabolana izao hatramin'ny raha-pitso maraina androany dia mbola saika mipetraka trano aloha zany izay voninandro rivinina izay zany hoe maneritra sy ny orana amin'n'ilany atsinana ny nosy fa manomboka ny alahady kosa dia mialefitsy kelikely indray aloha ny avaratraza fokany dia miverina miamaina tsikelikely indray ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ny afovoantany indrindra fanazana zany tapany varatra atsinana nosy dia mbola miaina tanteraka ao anatin'izay avaratraza izay hatrany ny maripana ihany koa dia mety isy fiakarana tsikelikely aloha ny maripana raha ny alahady sy ny fiandohan'ny herinandro vaovao any ho an'ny afovoantany sy ny tapany atsimo nosy ary ny any amin'ny morontsiraka atsinanany nosy ny toetrandrontsika ho an'ny rapiso ary avamaraina dia misy ny orana malefaka amin'ny morontsiraka atsinanany nosy manomboka ny asaba zay ka hatrany amin'ny morontsiraky ny faritra anosy mandraona mety arahanerika kosa ny ilany atsinanany avoantany ary balika tanteraka ny masoandro ny ilany andrefany nosy iray manontolo akoatry ny any amin'ny morontsiraky ny faritry sofia maroana koa dia any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny faritry sofia iny zay mety isy hitandrivindaona vao maraina be ho an'ny rapisotolakandro dia misy hatrany ny orana malefaka ho an'ny morontsiraky ny faritra nalanjorofo manomboka miverina miamamaina kosa ny andro ho an'ny morontsiraka atsinanana sy ny any atsimo atsinanany Madagasikara fa ny avoantany dia mety mbola mandraondraona ho an'ny tapakandro ariva izay hatrany ilany andrefana moa dia ny masoandro hatrany no mibahatoerana raha ny maripana arovinavina ho an'ny rapiso izay dia misy 20 hatramin'ny 13 ny maripana ambony indrindra ho an'ny avoantany ary tafidina 20 degré celsius aloha ny ambany indrindra ho an'ny morontsiraka atsinanana nosy kosa dia manodidina ny 4 ka hatramin'ny 30 degré celsius ny maripana ary 7 ka hatramin'ny 4 degré celsius kosa zay ho any amin'ny tapany andrefan'ny Madagasikara iray manontolo iny ny alahady kosa indray mbola misy hatrany ny orana malefaka ho an'ny faritra Sabasy Analanjorofo ary mandraona mety arahana heritra hatrany ho an'ny ilany atsinanany faritry Sofia mandraondraona ny andro ho an'ny faritra atsinanana sy ny any amin'ny faritra Laotra Mangoro mety hitana tandrivinaona ihany koa ny morontsiraky ny faritra atsimo atsinanana sy ny any Taolanaro ny ambiny dia anjakany masoandro tanteraka ho an'ny avoantany sy ny any amin'ny ilany andrefana izay ho an'ny maripana vavinavina amin'izay andron'ny alahady izay hatrany dia manodidina ny 20 ka hatramin'ny 13 degré celsius ho an'ny avoantany ny ambony indrindra 20 ka hatramin'ny 1 kosa ho an'ny morontsiraka atsinanana zany hoe tsy zay mihetsika firy zay ho an'ny morontsiraka atsinanany nosy mbola tiany koa ny any amin'ny ilany andrefana fa mahatratra hatrany amin'ny 13 degré celsius ny maripana ambony indrindra hitantsika any amin'ny faritry Ivoeny 4 degré celsius any Maivatanana amaranantsika azy ny androny alatsinainy mety mbola mipetraka hatrany ny tsotany varatra zao ny tapany varatra atsinanany nosy vokatrizay dia misy hatrany ny orana malefaka amin'ny morontsiraky ny faritra Sava Analanjorofo sy ny faritra atsinanana mety arahina heritra zay ho an'ny Laotra Mangoro sy ny any amin'ny faritra Sofia indrindra amin'ny maraina be moa zany mety hitrangana zay mandraondraona ny andro an'ny morontsiraky ny faritry Menabe sy ny faritry Melaky ny ambiny kosa dia ifandibiasany raonany sy ny masoandro na ibalika tanteraka ny masoandro ao anatin'izay ny maripana voavinavina dia manodidina ny 20 ka hatramin'ny 14 degré celsius ny ambony indrindra ho an'ny avoantany tafidina 7 degré celsius kosa ny ambany indrindra raha ny avoantany hatrany hitantsika ny amin'ny faritra ny vakinakaratry iny zay ho an'ny morontsiraka atsinanana kosa miakatra ihany aloha ny maripana atao amin'ny morontsiraka atsimo atsinanany Madagasikara fa ny ambiny kosa dia saika manodididina ny 17 ka hatramin'ny 20 degré celsius ho an'ny morontsiraky ny Menabe ihany koa dia tombanana 19 degré celsius ny maripana ambony indrindra amin'izay androny alatsinainy izay mijanona 30 degré celsius kosa ny ambony indrindra eto Madagasikara hitantsika any amin'ny faritry Boeny iny hatrany amaranantsika ny fandaharana amin'ity an'ity ny tany falitoandrivotra na hitana fidinana amin'ny ankapobeny zay tany falitoandrivotra zay teto Antananarivo renivohitra manodidina ny fetrany OMS avokoa ny rehetrarehetra voaray ary raha ny mandrafitry ny toetry ny andro atao anatin'ny 3 andro ho avy no jerentsika dia finafinany mijanona ambany amin'ny ankapobeny izay tany falitoandrivotra zay ho ana Antananarivo renivohitra izay ny metéo-tsika tamin'ity an'ity raha fizy ndraiky fotoana manaraka